Der hat aber gestern nicht gedacht. Amin'ity fampianarana amin'ity matetiky fahadiny ity
de Jesus já sai isso de tumba a na canteira cantará. Inan na toa lá, na toa lá de tena de mancha, mitaki, de tena de mancha, mitaki, ni hanau fasika, Israel, sija pula de mancha. Nan tu kuri atau, nan tu kuri atau. Zanui, zai tena de mancha, mitaki, ni eja katao tsi kurumbeuna, ba zauna famuzena, ba zauna famarinena, ba zauna zena na marasai. Iu na santana, na iu kore koe, man. Misi na lampan plena, zan na lana zan, de edit furu zan. Iu na tau pa dita zura jamasuna, kula lampan plena ni, la lana dit. Dieni, dit furu zan eska zan, zan na lana lana kata, fa zau yan, fa saingy ny testamenta vaovao kosa dia mamitina azy amin'ny fizanteny roa na hevitra roa lehibe dia zao ihany tsy avan'andriamanitra ao fona rehetra finana rehetra amin'ny saina rehetra saina hevitra lehibe ny voalohany sy fampitenana amin'ny lalàna ary ny fahavao kosa tsy avan'namanao tahaka tena tao matetiky faharoaroapolo ny andininy fafitaotelopolo ka hatramin'ny andininy faha lalàny fitiavana no lalàny fatitirana ary iny tena lala mavelona sy mahavelona tsy hoe lalàna maty le teo amin'ny testamenta taloha fa tena maneho tokoa ny sitrapon'andriamanitra no lalàna maneho ny mety sy tsy mety tokony atao maneho ny sitrapon'andriamanitra zany lalàna zany sefy sy ara amitsika zany lalàna zany tena sarobidy zany tsy mahavonjy ny fahalalàna fa manombo ihany any ny lalana tokony andehanana raha tokony raha teo vovonjy zany lalana zany isany lalana anakiray zay atorony lalàna raha ndoto folo no resahana de reky asa manana andehananatao fa zany fa raha dia anao manan'andriamanitra hafa fa tsy andriamanitra de kristy jesosy dia very zany tanteraka ao amin'i jesosy ny lalàna raha voresana ny tena tanteraka de misy hevitra mifanohitra am'izany de ny olona tsy mahatanteraka ny lalàna de mifanohitra zany taraka damahetra io tiany jesosy avonitra fa raha misy natanteraka azy de misy kosany tsy natanteraka azy jesosy de natanteraka azy amenta roa mazavatsara ny voalohany dia vo araky ny arabaky ty ny volaza soratra masa hatrany ny voalohany ka hatrany farany tsy nanota misy izy nainga mandeha azy tanteraka arabaky teny tamin'ny fiainany jesosy andavanandro ny fahakanterahany lalàna sy ny mpaminany ary soratra io miteboka voalohany atao hoe tanteraka jesosy ny lalàna ny faharoa dia tsindiany soratra masa fa tsy nisy fitaka tsy nanota ty jesosy ity ary indrindra natonga azy natanteraka ny lalàna ny fomba nanatanterahany lalàna faharoa de izay sy tanteraka ny mpanota de mbola notanterahany koa na netiny koa na vitany koa eo miteboka tamisantsika ny fanatanterahany lalàna miteboka faharoa ity lalàna ity de manana fisipoka amin'ny fehazy raha diso amin'ny ray amin'izy ireo ianao dia diso amin'izy rehetra io no fisipoka amin'ny fehy ny lalàna diso amin'ny ray roa ianao dia diso amin'izy rehetra ka ny
ny soratra masina dia milaza sara fa samy fanantavoko amin'olombelona rehetra atsy ny somarina na dia ray romanina fa telo andinin'ny fasy noho zany dia tsy misy olona voavonjy na iray aza satria notony ny lalàna na zarô na vana na afaka na jaa raha izany ary dia tsy misy voavonjy ny olombelona rehetra anaty iray aza raha ny fahafanterahan'ny lalàna nobakina dia very avokosika ny angavy satria manotamihevitra manota amin'ny teny ary manota amin'ny asa ary mana zay soratra masina koa zao hoe raha hoy tsika tsy mananota dia manota tena ary ny marina tsaoratsy avesika isan'andro amin'ny tolozeo zany koa zany no zany dia hoy jesosy tsy maintsy hoentiko ny sazy takiny lalàna ny an'ny lalàna zany rehefa tsy mahavita azy ianao na sy mahatanteraka azy ianao dia voasazy ianao zio no tsipikafeny lalàna raha sy mahatanteraka azy na diso amin'ny ray aminy ianao dia voasazy zao misazy omeny hoy ny apôstôly paoly amin'ny romanina toro fahiny amin'ny dimy fahatelokolo fa fahafatesana notanyeta zay nanota rehetra dia matakoko ao anatiny zany tenao ao anatiny zany tenanao atsinasy tanterahany lalàna zany ary tanterahany mpisara koa zany dia andriamanitra manameloka ho an'izay tsy nahatanona ny lalàna kaloto dia hoe jesosy avelao fa hoentiko ny sasy toko mitarify ny mpanotarehitra eranisa tontolo zao io no voalaza misaia telo amin'ny dimampolo ny fanatanterahan'ny jesosy ny lalàna zany dia hoe izay takiny lalàna tompony ho sazy ny mpanota dia ny fahaverezana manakizay zany dia ny moentin'i jesosy dia ny fahafatesany zany dia moentin'i jesosy io ny fanatanterahana takiny lalàna ka nisay atelo amin'ny dimampolo no manazava mazava ny amin'izany na ny fomba nanatanterahany jesosy na dia faminaniana ka nisay atelo amin'ny dimampolo tena manao mazava an' jesosy ka hoy jehovah teo ambavany isay mpaminany tondra ny aritsika ko izy ny vesatra ny fahotasikesa fahasosiny izy ny diakaoka taminy no nanasanatsy izy dia voalefona noho fahotasika zany hoe nahatsa nanafarina amin'i jesosy avokoa ny sazo rehetra takiny lalàna io natao hitanteraka ny lalàna noho zany tsy mora tamin'i jesosy ny teny hoe nanatanteraka ny lalàna ka nylazantompony asa zay leo vita alohany nafatesany inona ny vita vita ny famonjena vita zay takiny lalàna fa mantovana anitra ny mpanota zay mino ka mbebaka marina ny fony tokoa fitiavana ny dikany hoe jesosy manatanteraka ny lalàna ho antsika mpanota kosa dia fahasoavana ny dikany hoe jesosy manatanteraka ny lalàna ka tsy eo ambany lalàna ntsony ny mpanota fa eo ambany fahasoavan'andriamanitra ny hoe jesosy manatanteraka ny lalàna dia manambara inona ny fanombampon'andriamanitra ao kristy jesosy zay ny vesatra ny fahotany mpanota sy nyzarona takeny lalàna dia ny fahafatesana sigely manakizay ho an'ny mpanota noentiny jesosy zany ka nahafatesany fa ela kosa dia nomeny fahafahana tsy andevo lalàna intsony tsy andevo nota intsony tsy andevo ny fahafatesana intsony tsy andevo ny helo intsony fa tonga nafaka azany ange nahadinan' jesosy laza nyzanotovavavy ny andiny fahinamitepolo hoe raha ny zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa anareo afaka amin'ny sazy takiny lalàna dia ny fahafatesana
zasha sara mati mangarangarana ho an'ny mpanoto zany famandovanantsa fa tsy maty ary manana fiainana manakizay ny mpanota meny tsy ombaridadana fa eo rany fasoana io ny filazany tsara na vaovao mafaly meny zao tenaandriamanitra zao antsika olona voavela heboka ny mpanota satria ny rano zay nanasany tokotota no manambara ny fahatanterahana zaza no zany dia sambatra voalalana fa tsy miaritra ombanolalàna tsyninao satria raha miaritra ombanolalàna dia hezo fahafatesana ombatra zany fa miaritra ombanny fahasoavana ka izany ny rahandinantsika hoe maniry mafiaro jesy tompo hiaritra ombany azy fizanenao eo ambany azy fizanena izy ty no ialofany mpanota raha teo ombany fahasoavana izy sy iaina am'izany fahasoavana zany davida amsalamy telo kokoo dia manambara mazava ny amin'izany fa fahasoavana sy famorampo no anaraka ay amin'ny andro etra iainako dia itsoetra ho an-trano zao valimava koaatsika fesany fahasoavana sy famorampo amin'i jesosy kristy zany no iainatsika amin'ny androtsika rehetra amin'izany dia tsy ny fiezaka amin'ny fitandriamana ny lalàna sy ny fitandriamana ny didy no mahatonga antsika andovanaitra fa amin'ny finoa ny fahasoavan'andriamanitra ao amin'i kristy jesosy amin'ny finoana ny fahasoavan'andriamanitra ao amin'i kristy jesosy hamarinina maimaimpoana no ny finoana amin'i jesosy kristy ny mpanota ka dia sambatra isika fa tonga olona marina satria ny lalàna ny mpanota dia meloka fa ho an'ny fahasoavana kosa ny mpanota ny bebaka miny marina dia olona voavela heloka sy marina fa tsy olona meloka ary raha misangana eo alohan'ny fisarahana manakizay raha jesosy sara velona sy ny maty dia ny fahamarinany kristy fa sy ny fahamarina nyranana no hita aminao ka iranina tsika hoe jesosy mamarinana nolambaka fa mitafiny kristy ianao io no atao hoe fahatanterana ny lalàna ny mpanota zay sy medika no mitafy ny fahamarinany kristy ka dia eo ambany fahasoavana koa izy no romana toko fahenina ny andehany fahefatra ambiny folo noho izany hoy ny mpandinika liberaly sy ilaina ntsoro lalàna hoy ny mpandinika soratra masina moderna na liberaly satria na disonrainao dia dison izy rehetrarehetra noho izany sitako zay tandriamana an'izany ka sy maintsy odison ray isanano satria manao tamin'ny hevitra sy ny teny ary miasa isanano tsy ka noho izany koa ny mampianatra diso dia tsy lainy tsy olona lana fa rehefa mihinao jesosy ianao atao zay tena ho atao mangalatra ianao na izakatsara ianao na manan'olona ianao zany no mahatonga ny fiangonana rehetriny anaiky ny mariazy amle lasa amlelahy na dia lavitry loatra masy anaiky mariazy vehivavy sy ny vehivavy na dia lafi ny soratra masina azy dia mametram-panontaninako hanotary vay zany sika satria tsy ombany lalàna fombany fahasoavana paoly any ny mamaly azy sanatsia izany romana toko fahenana dia ny fahadimby folo sanatsia izany fa izao marina ny olona efa mino jesosy manana ny jesosy ray masina sy fanay masina ao anatiny arona no atao ny olona manana ny fanan'andriamanitra sy manana kristy ao anaty ilakaota mifanotro zany tsy tiako jehovah ny fanokovavana aaloha paratsy ianao tsy mahay manompo an'andriamanitra sy mamony anareo ny zany de zao rehefa nandray a jesosy an'ny finoana ianao rehefa maro ny finoana ianao an' jesosy dia manao asa soa manao asa tsara ny fady ny ota zany hoe ny mino marina manana an' jesosy dia mitandina lalàna izy mbaratsitrako eo ambany fitarian'ny fanahy masina no anaovany
izany fitandremana nodidina an-dalanitra any. Ny lalàny fanahinaina indray mibaiko azy, na lalàny fanahy masina indray mibaiko azy, fa sy ny lalàna izay sy voatanana fa ny lalàny fanahy masina. Inona ny lalàny fanahy masina? Angalatiana toko fahadimy lazava ny vokatry ny fanahy amihevitra ro lehibe ny lalàna sy ny mpaminany na nybaiboly manontolo izy aza de ny tiava andriovandriamanitra ao amfona rehetra, amsaina rehetra, amfanaina rehetra ary tiavana manatahaka tenanao izany lalàna fitiavana izany nombaiko ao izany lalàna fitiavana izany raha tena andriamanitra anao de manomboka mpanzaka miasa zaveli kristy io ny fitiavanaka be sy mitondrana ny fahotany mpanota rehetra ka nanafana atao fanalana fanametrana azy ambany fahasoavana io teka iangany ny fitandremana sy miota na fatya de sose de tsy milanao isanotsoa izy fa mandeha ny fahamasinana ary misaotra ny tompo azy saotra ma jesosy fa maty ny fitiavanao ary de ampinariny tompo koa zany olony zany ko tia namana raha toy izy asika ny vateny de zao raha misy misy analana na de ray lalanao jesosy ny andiny fasebe foa ary mila makato sy mampianatra ny hoe makato dia miaina manaraka manatanteraka zay taki ny soratra masina ary mizara izany amiafa koa io no lalàny fitiavana ny lalàny fitiavana amana voalohany indrindra zay atao hoe lalàny fanahy masina de mizara ny jesosy fitiavana amin'ny olona tsy kalaliava na ny mpanota io lalàny fanahy masina mitiavana amin'ny jesosy aloha zay maty soanao ary mitiavana ny namanao de fizarana amin'y jesosy miteboka voalohany amin'izany raha toy izany vateny andiny raiky amroapolo ka hatramin'ny andiny telo amroapolo amity hatramin'ny andiny fahadimy amroapolo amin'ity perikopatidy zao hoe raha misy namanao mananady aminao i jesosy ka de hitonga fanatsao ny an-tany ianao asakeny ana asakeny apetrao no fanatsao amin-tany miavana ongeny fanatanterana lalàny fitiavana sy fanenan-keloka natao jesosy de zany koa nampianarana antsika fitiavana sy fanenan-keloka na sy fanenan-keloka ka no zany mandehany anao manao tisantoa de anamanaravitra soa any an-danitra anao fa saovy fa zay mahay mamela heloka ihany no avela heloka ko ny teniny jesosy famitinana azy de zao jesosy nanateraka ny lalàna tamina fatesa teo miasfizalena sy tamin'ny fiainany andavanano tanteraka raha bateny nylazany soratra masina na nylazany testamenta taloha manontolo ary fizany any fa nanaka ny mpanota ihany ombany lalàna izy ka napetrany ombany fahasoavana de ombany asizaleny kristy mba hanana ny famelan-keloka sy fiainavanana zay ary tsy ambany lalàna tosy fa mbany fahasoavana ary ny lalàny fanahiny maiko azy lalàny fanahy masina ve ny mampitoboka anao jesosy fitiavana ary mampitoboka anao sy zaho ko tia ny hafa tanteraka ny lalàna ka hoy jesosy teo mbola fizalena vita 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 ny famonjena vita ny lanitra ho anao io nako hoe tanteraka ny lalàna ryavana vita ho any mpanota izay neno sy mipetoka marina aminanitra ka manovalanitra izy voninahitra ny an'andriamanitra nay zanaka raha fanalasina zay fahazatra amin'ntanonelako manakzay fahafasikita saotra jesosy fa vita ny famonjeny saotra jesosy tanteraka ny lalànaka sy ombany lalàna intsony zay feombany fahasoavana miaraka ombany azy zalenao mahatsara ny mpanota satria eo no nananay famelan-keloka eo no anananay fiainana zay saotra jesosy eo amen aiso ny fitahiana amin'ny rehetra ny fahasoavana jesosy hitoko amintsika sy ny fitiavana andriamanitra rahay ary ny firaisany sy fiangonany fanahy masina tomo